Zay no makasika an'iny fa na dia somary ambany ary amin'ny ankapobeny tahirin'ny solika ho an'ny eto amintsika dia tsy misy fiatoana akory sy ny famatsiana izany ho an'ny eto an-drenivohitra. Azo lazaina ho ampy amin'ny tahiro amin'ny herinandro itsidika io izany tahiry izany raha ny vaovao azo. Ny akon'izay. Raha ny eto an-drenivohitra no resahana dia maharitra 5 andro ny tahirina gazoaly misy, 7 andro ny lasansy ary 12 andro ny pétrole. Na dia somary ambany azy izany tahiry izany dia nanambara ny loharanom-baovao iray avy eo anivon'ny OMH na ny Office Malgache des Hydrocarbures fa tsy misy atahorana izany satria mitohy hatrany ny famatsiana solika eto an-drenivohitra. Ny solika izay ampiasaina eto an-drenivohitra moa dia manodidina ny 400 isanjato ny fampiasana solika manerana ny nosy. Isan'andro dia misy ny solika tonga avy any Toamasina. Tato anatin'ny 2 volana dia tsy karatra fa mila tsy araka ny famatsiana satria ny tombo ny fampiasana solika. Isika raha toa moa mbola ao anatin'ny vanim-potoana antsoina hoe haute saison. Tokony hiverina amin'ny laoniny anefa izany amin'ny volana desambra 13 sy 14 na ny janoary 14 sy 15 raha ny fantatra.